Artiste mihitsy aho, nefa za koa moa zany nanala azy amin'ireny sady manala zany aho, tsy midika hoe manao tsinontsinona an'le kasa amiko aho, kantoko aho fa manala azy. Fitiavako mozika dia nanao mozika aho, dia fitiavako sport dia nanao sport aho, fitiavako asa tanana dia nianatra asa tanana aho. Za mametraka ny tenako ho artiste mihitsy nefa sady manala azy ihany. Manala baraka amin'ny zavatra tsisy, be fialonana mpanely tsao, manala baraka amin'ny zavatra tsisy, be fialonana mpanely tsao, lazainy na mora fa voidany tamin'ny mora. Tena tsy marina izany, tsy natao hisantsika any. Taiza ny feo izany nivoaka, tafo-tsaraiam-bahoaka, tao amin'ny fianakaviana, afa-baraka ery tiana. Ambarako aminareo ny tantaran'ity satroka ity entiko tamin'ity boaty ity. Ity satroka ity zany nisehovako tele voalohany de rehefa roa moa nazava azy nanao bodibodinina de nandeha zany vaovao an-tsary. De niseho tele fanintelony aho na publicité ana film sivy zay, de niseho tele faninefany ahako teto amin'ny rta Matingo. De niseho tele fanindimy moa za mazava ho azy boite noire. De ity satroka ity tany Toulouse. Ity satroka ity 9 taona, tamin'ny 2001 ity satroka ity ny azo. 9 taona zany ity. Ity le bonnet rouge nafarana avy any Toulouse. Tsy vava tsy vanona de fialonana mpanelika mpanenjika olona. Tonga de kôzy ny meko, raha azonareo aho babeko. Tonga de kôzy ny meko, raha azonareo aho babeko. Be fialonana tsy mahavita inoninona, faux type tsy misy. Zéro sur dix, Sodoma sy Gomoro, faux type tsy misy, zéro sur dix. Tohiza orana. Ity zany le biby nataontsika hira zany ity an, mitondra fanoharana be dia be amin'ny fiainan'olona maditraditra. Entina nananarana maditra ity. Le hira moa zany fananarana ihany koa fa tsy voatery hoe he miteniteny foana e. Satria ity biby ity mandeha dia mahay mandroso dia mahay mitorona. Misy le vehivavy miresaka lehilahy ndray de ka alohan'izay andeha hody fa any de mitorona de tsy amle lehilahy ndray hoany anadahana iny mandainga mipitorotorona eo. Voatsaritsary eo rahatsaina, anaovantsika krizy mba ho savolaina, Ramety Rasimpandiany tsy miala aminah, leo hisy potika leo hisy ratsy, leo hisy levona fiainana ny tiana. Tsy maty alevona ka na fa mandeha. Hery ty miverena. Ho an'ny efa ela. Ie manambady tsy manan-janaka. Zanako roa ny isany. Fa ny vadiko iray fa ny deuxième brosse ny troisième brosse ery ako kosany an. Fa tsy gamme akory ko double pisse. Eny e, za gamme de double pisse e. Iza n'iza rafilahy, tsy matsinjana, ijoroako daholo ny taranjan'i Toto, tatareo amin'ireo vendrana hoe ramora ba. Za tsy saro-piaro izy ka. Nenazy zany moa raha va tsy manelingelina ny fiainany hoa fa izy zany tsy mijaly. Za kosa tsy hoe manao sipa ve de vady aman-dranako reo noana. Efa diso voky be reo hoanina, vola hafa mihitsy ny makao de vola hafa mihitsy le. Le tetibola mankaty le fatim-behivavy fa tsy hoe io vehivavy de mivady aman-dranako raha misy fahavazako ny sahirana amiko eo fantako mihitsy ny sahala ireo aloha de aty indray aloha manala azy ty zany fa ohatrany hoe labiera ny anahy vehivavy ny ataoko ny hoe misotro labiera de tantahan le vehivavy kely mividy jean kely ko tiako labiera. Kinoza izy mpanao art sady mpihira no mpanao tantara sady bôgôsy manondro lohana. Ny vadiko tsy miodina ka. Za tsy azo itsahana. Za tsy manambady olona itsahana, tsy mila kambanana io maimbo kely io, aloha azavaiko mihitsy, tsy azo itsahana. Ary za koa tsy hoe entin'ny vehivavy amin'ny sangako, za tsy azon'ny vehivavy entina amin'ny sangako, ny commandeko ny mandeha, za loham-pianakaviana, za ny filoha, lehilahy ny filoha fa tsisy filoha vehivavy eo. Eny e, raha tratrako manao an'izany ve fa izy tsy sahy mihitsy, za nge mery rehefa favori. Sa nambady taolana noho izany indray hoe tsilo kely le bombina kely ary? Tsy very. Aty amiko mirere mihitsy mitazona micro aho mijery eo. Mirere mihitsy eo manao competition manao demo fampisehoana eo mijery eo. Sa namady an'le akoholahy fataka le bandy le tsy hanintsy tsy very, tsy maintsy samy mihodina ka. Moro ô, ianao no tena tiako. Chérie ô, zay le niriko. Ahoana hozy Apostoly Paoly tamin'ny teny? Tsy zany le tiako tiako ampitaina mihitsy ity aloha ampianarina daholo amin'izay. Ny vehivavy rehetra zao a, ny vehivavy rehetra zany mitovy, ny vehivavy rehetra zany atao hoe mikilina daholo. Eo le mikilina daholo, misy zao mino an'izany de mikilina ahoana. Vehivavy ohatry ny GT, misy GT variété, de misy GT ranoray. De misy de le mikilina, de mikilina daholo le vehivavy ozy a, le mikilina variété, le mijoro eny Tsaralalàna de misy lehilahy ray eo manam-bola de mitondra azy, de misy lehilahy ray hafa eo manam-bola de mitondra azy. De le mikilina ranoray a, le manambady. Le karaha le vadiny isam-bolana iny nge le vidin'le zavatra e. Le karaha le vady omena azy isan'andro vidin'le hanina vehivavy nakarin-dahy. Anao le. Ohatry ny GT any satria misy GT variété zao de karazana mpanakanto, GT ranoray de mpanakanto ray fotsiny eo. Mitovy ihany zany, samy mivaro-tena daholo ihany reo fa miseho amin'ny endrika samy hafa. Vokatry fanakekena hoe ny ranamora foza orona de haratsiana. Fa misy vehivavy mihitsy tena hoe foza fa ngah anao tsy foza ianao manambady iny ka raha manavadinao omena anao isam-bolana iny na tsy vidin'le zavatra. De iny ny zango de ohatr'izay ihany mitovy an'le olona le manome rio fa ry variété fa ianao ranoray. Mety isam-bolana anaovana chambre anao, ny indri mety isaky ny adiny ray, ray ihany zany. Tsy tona lakolosy fotsiny raha foza orona. Raha mora foza, za moa mpaina foza orona tsy tia satria ny foza orona nazahoako vola. Nilalaovako vola mihitsy, nikiraiko mihitsy ny vola tamin'io. Fa le fanambanena an'le za, oh, ry tiako ny ka le raha tsy foza orona zay. Tsy tona lakolosy le sasany, de sasany mamaly tindrona, manambany. Fa nga vitana tsisy vola kosa vitana tsisy ato. Ahoana izao malaza any an-dafy? Any an-dafy, hazavaiko eto mihitsy. Fa olona avy any Marina iny téléphone anaty fa kay misy olona ohatry zany any an-tanàna. Olona avy any Paris ny téléphone anaty kay misy olona mangina moa le teny atao amin'ny teny vazaha. Mana expire ohatry zany any an-tanàna. Any mifamaly amiko aty amin'ny ana, tsy saiko numéro be dia be fa aiza no hoe aty Marina, aiza no hoe aty aty Paris. Mais je sais Jerry Marcos ny tiany tany Paris, teny an'i Jerry tany aho izy. Fantafeko tamin'ny internet ny foza oran'ny lampo izy fa nioraka ny vazaha sy gasy toa izy le ry, de ozy le ry aty malaza any miantsona aty. De fiteny ao Paris am'izao Joconso am'izay. Tonga any io, za tsy mivarotra an'io tany moa fa entin'ny an'olona sy ny olona le mba ohatran'ny hoe tsara saina sy mba miondana mora manitsika azy any anaty internet avy any Paris takany. Jean bleu marine, plus aigle d'or, vatana bodibodine, hita mihitsy hoe sport, blouse jean blanc, plus bonnet rouge, style tena gras, nafarana avy any Toulouse. Veloma daholo e. Zay le niriko. Iza n'iza rahavavy, ataoko manafy. Satria fixeny, eny rehetra eny. Matoa za tsy ariana, za no tena tiako. Moro ô, ianao no tena tiako. Chérie ô, zay le niriko. Ahoana hozy Apostoly Paoly tamin'ny teny? Raha ny lalàna dia tsy misy no vonjena. Tsisy resa-betsaka fa raha zay dia zay. Jeto nanota taminareo, ok torabato anay. Tsisy resa-betsaka fa raha zay dia zay. Jeto nanota taminareo, ok torabato anay. Zay le tantara samy mihaino tsara. Samy misy reny ampianarina amin'ny teny. Zay le tantara samy mihaino tsara.